kely amin'i Madagasikara nahiry ny rahona ao atsimo ao. Izany hoe handrafitra ny toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny, volan'ny toetr'andro atolotra ho anao amin'ny rahampitso 16 aprily 2017. Misy ny andian-javona na ny zavona izany ety amin'ny faritry ny afovoan-tany amin'ny ankapobeny izany dia ny Alaotra Mangoro iny, Analamanga, Vakinankaratra, Haute Matsiatra, Amoron'i Mania. Misy ny orana izany any Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany iny. Ho betsabetsaka izay orana izay any amin'ny faritra ny Analanjirofo, indrindra fa any Sainte Marie any. Somary mandrahondrahona ny andro ny any Ambilobe, Ambanja, Antsohihy, Melaky, Borilalava iny. Maina ny andro ny amin'ny faritra sisa izay ny maraina. Raha mahakasika ny tolakandro. Mbola hanorina ihany ny andro ny any amin'ny faritra ny Antalaha Analanjirofo Atsinanana iny, mbola ho betsaka ihany ny rotsak'orana any amin'ny faritra ny Analanjirofo izany hoe Sainte Marie indrindra indrindra. Ny ankoatr'izay dia hisy ny orana arahan-kotroka mitsitokotoko izany, hisy ny any amin'ny faritra ny Diana, iny faritra Sofia iny. Hisy ny atitaniny Melaky, ny aty Ambohilava aty, hisy ny any amin'ny atitany Menabe atsimo andrefana, hisy koa ny aty Avatovavy Fitovinany atsimo atsinanana, mpaka tonga hatraty Taolagnaro, hisy koa ny atitanin'ny ilany atsinanan'i Fianarantsoa iray manontolo, dia ho azo koa ny faritr'i Vakinankaratra, somary bebe koa izay rotsak'orana izay manodidina ny Faratsiho iny. Dia ho an'Antananarivo somary andrahona ny andro amin'ny rahampitso izany fa ny any amin'ny faritra Anjozorobe ihany no misy ny orana tandrifin-drahona malefaka. Ny faritra sisa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny mari-panantsika dia somary midina kely ny ambany indrindra, indrindra aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, 14 hatramin'ny 14 ho an'Antananarivo, 11 any Ambatolampy any, 12 Antsirabe, 16 ho an'ny Fianarantsoa. Morontsiraka manodidina dia manodidina ny 23 degre celsius hatramin'ny 25 degre celsius. Raha ny mafana indrindra dia somary miakatra kely izany ho an'ny afovoan-tany, 26 degre celsius no an'ny faritry ny afovoan-tany, ny faritry ny morontsiraka moa dia misy mahatratra hatramin'ny 35 degre celsius. Dia izay no mahakasika ny toetry ny androntsika izany amin'ny ankapobeny ho amin'ny rahampitso 16 ho an'ny andron'ny Paka io dia mirary antsika sahady izany hahatratra soa ny Paka itsika rehetra dia manaova ny fety sambatra daholo. Veloma.